taorina ny zay tsy fity vipijery sy teo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny leben'ny governemanta izay dia tsy vitsy amin'ireo mpanao politika no be fanahina amin'izao fotoana izao amin'ny metsy sinny fifidianana amin'ny volana mehy mametraka andraikitra goavana amin'ny governemanta raha toa ka tsy tanteraka ny fahalavorarenina izay fifidianana izay isany amin'izy ireny ary ohatra andray matongolo gilbert sy elize ratsiraka manana fanahina amin'ny metsy sinny fifidianana Zava-dehibe fanamorosan'ny fifidianana ny famaritana ny faripifidianana sy ny famaritana anisan'ny solombavam-bahoaka ho vidiana araka ny hevitry ny CST Ngolo Gilbert. Nambarany fa nanaitra ary nandisy fanantenana azy ny zava-ntranga tao anatin'ny filakevitry minisitra omaly izay nandingana ny fandiniana izany ary heverin'ity parlementaira ity fa tomponantoka amin'ny tsy mety havitany izany ary mety tsy havitany fifidianana ny gouvernement tatarihana andriamatoa Omer Persik. Io texte izay tokony natao nandalo tamin'ny conseil de ministre mali moa le izy dia tsy vita nefa tokony arakaraky ny lalàna sy ny fepetra misy dia tokony afaka herinanotsika dia tokony isy fiantsoana ny vahoaka andeha fity eto de gaga ry malahelo raha ohatra dans une semaine anao raha tsy vita dans une semaine zany dia metsy zany ny élection metsy ho tratra zany ny élection dikana misy loza amin'ny tatao eto amin'ny firenentsika misy olo tsy mandeha responsabilité eto amin'ny firenentsika ti loza mitatotry ary io raha tsy mandeha io élection sao de mialatsiny aminao ndra matao premier ministre responsabilitenao anao no manao patronny patronao de ny feuille de route zavatra misaotra anatin'ny feuille de route tolo zany andraikinao zany dia ianao no responsable n'io raha tsy tanteraka io élection manoloana ny zava-ntranga omaly tamin'ny filakevitry minisitra dia tsy niambahamba ndra matoa elize ratsiraka laza fa heverina ho taom-pifidianana ny taona 3/2 dia manay ny fanatotosana izany ny tenany nambarany ihany koa fa raha ny fahatsapany dia tsy mahavitany andraiky ny amin'ny famitrahana ny fepetra ny fifidianana amin'ny prime ministra nanontaniana izy omaly hoe ina zavatra sombany hoe famanahoana ny momba ny découpage électoral tsisy zavatra vitany momban'ny découpage électoral dia mitrenga ary président hoe ka tsy maintsy vitainy io fa io ane ny zay atongavantsika any amin'ny élection ny découpage électoral tsy zavatra vita momban'le izy amiz président fa bon rampitso zany ianao a manaovanareo asa taperinareo io rampitso tsy maintsy mivitanareo zany momba découpage électoral zaho izy tsy anao an'izany satria efa réserve efa voatokana ny andro ny androany mandeha ny antala izy anao remise de don misy zavatra omeny fanomezana avy amin'ny japonais omena ny centre universitaire régional any antala élection zany mission principale ny karakara élection mahazo ordre avy amin'ny président izy tsy aton le izy raha vo tisy élection amin'ny 8 mai io de avy aminy fa tsy avy amin'iza n'iza satria tao tamin'ny conseil de ministre fa hoe mipetraha eo nareo a na mi firy na mi firy vitao eo rampitso nareo a ataovy ajourné bloqué na ina vitao tsy nety tsy fa lasa ihany izy andeha arak'izany dia misy ny ampany amin'ireo mpanao politika no manainy isin'ny fifidianana taorian'ny zava-ntranga nandritra filakevitry minisitra omaly ary tsy nahavitana ny fandiniana ny faripifidianana sy ny famaritana anisan'ny solombavam-bahoaka ho vidiana